Ny tena kristianina dia mahita ny lalatery ao amin'i Jesosy. Saika mandeha am-piangonana na miditra anaty antokom-pivavahana avokoa ny olona izao, samy mba mivavabavaka avokoa. Sarotra tsinona ny fiainanako mafy ny ady, be ny manahirana dia samy mba mijerijery izay tokom-pinoana metimety aminy, mampilamindamina ny sainy. Dia betsaka ireo miala aminazatra azy, dia mitady ireo bebe mpandeha, ireo mahasarika olona maro, dia lasa mirona makeny avokoa. Ny mampalahelo anefa matetika dia mandeha anjambany fotsiny satria mahita sy mahery ny zavatra manaitaitra ny nofo. Sendra narary ohatra dia naheno teny laza avy amina tokom-pivavahana mitory fanasitranana dia lasa satria mihevitra fa hany ny marina, tsy nanam-bola ary manana fahasahiranana ara-bola dia marefa misy mpanompon'Andriamanitra manana n'izany hositry ny fahombiazana izany hony fampianarana izay tsy ara-baiboly velively dia iny koa fa lasa. Ory kristianina malala, hoy ange Jesosy, midira mivavahady ety ianareo fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalana izay makany amin'ny fahaverezana ka maro ny miditra any, fa ety ny vavahady ary tery ny lalana izay makany amin'ny fiainana ka vitsy ny mahita azy. Nahoana moa Jesosy Kristy nanafatra an'izay ary aoriana kelinio azy izy dia mampitandrina mihitsiny amin'ireo mpamina ny sandoka? Marobe mantso izao ireo lazaina fa lehilahin'Andriamanitra afarana avy any Afrika Atsimo mitondra karazam-pampianarana samihafa dia roboka ny rehetra satria betsaka ny makany. Aoka isika hitandrina, fa ny fahamaroan'ny olona mandeha any tsy midika mihitsy fa avy amin'ny tompo izy. Hoy Jesosy, mitandremy ianareo fandraho voafitaky ny mpamina ny sandoka izay makao aminareo amin'ny fitafian'ny ondry, fa ao anatiny dia ambodi mitoy izy. Ka dia ny vony no hamantaranareo azy. Aoka isika arak'izany tsy ho taitra mihitsy amin'izay mahataitra ny olona, fa makafaka sy andinika ary indrindra ho tarian'ny fanamasina mialoha ny famonjenina fotoam-pivavahana sy antsika evanjelika iray. Raha tena avy amin'ny tompo marina izy dia mitory an'i Jesosy Kristy sy ny azo fijaliana ary ny fiainana mandrakizay. Aoka tsy ho masotsivana velively ny mahabe mpandeha azy. Nahoana moa ny hoe tery sady ety ny lalana? Ny fiarahana amin'i Jesosy marina dia fandavana ny fahotana, ny nofo sy izay fanao rehetra tsy manome voninahitra an'Andriamanitra. Ny fiarahana marina amin'ny tompo dia fisarahana amin'izao tontolo izao, izany hoe raha tsy izay notoriana fa vola, fitiavam-bola, fahombiazana, voninahitra sy fisehosehoana dia lalana migodana izany ary mitondra ao amin'ny fahaverezana ka tandremo. Hoy ny tompo hoe ny lalana tokana ahafahana mankany aminy dia Jesosy Kristy. Ny an'i Jesosy Kristy dia fahamasinana, fahatahorana an'Andriamanitra, fanarahana ny sitrapony. Izay ny fepetra hidirana ao aminy ary rehefa tafiditra ao koa aza dia mbola enti ny lalana, izany hoe tsy afaka hitondrana fahotana, fahalotoana sy karazam-pahotana samihafa. Ny tena marina dia rehefa ao amin'ny tompony kristiana iray dia tsy milibaliba sy mifangaro amin'izao tontolo izao fa manombo ny nofo na maharary ny nofo aza, ka izay ny tiany tompo dia avely izany. Izay ilay lalana tery fa tsy tahaka ny heveriny maro azy hoe ny tena mivavaka ihany, kristianina ihany fa ny atao ihany koa, ny ho tatoizana ihany, ny fisakazana amin'izao tontolo izao tsy fohy. Rehefa tena miaraka amin'ny tompo dia lalatery, mitondra ny azo fijaliana no izorana ary lalana tsy be mpandeha io araka nefa nambaran'i Jesosy. Ahoana moa ilay hoe lalana migodana ary mitondra any amin'ny fahaverezana? Ireo lalana heveriny maro fa lalana mizotra mankany an-danitra, lalana mora sy be mpahita, fiainana kristianina mahafinaritra. Tonga amin'ny fiteniny vazaha hoe evangile à l'eau de rose, to manambitamby mahafinaritra, kristianina kolona hoy ny fitenenana, any ka be mpisafidy, be mpanaraka, kanefa indrisy fa tsy ao anatin'izany Jesosy Kristy. Lalana tery dia fantaro fa fiainana marina miaraka amin'ny tompo arak'ilay hira haintsika loatra hoe iny lalana iny. Iny lalana iny dia misy azo fijaliana olanjaina, misy fahoriana, misy fiafiana, saingy misy fiadanam-potsy voavidy vola. Koa aoka tsika ary kristianina hiditra amin'ny vavahady ety dia Jesosy izany izay mitaky fahamasinana ary izotra amin'ny lalana tery izay tandremana ny akanjontsika tsisy petipetina. Tery ny lalana ka tsy hahafahana mitondra fahotana, tsy famelan-keloka, fankalahana sy ireo karazan'ota maro. Koa aoka tsy hosodokany maro anisa intsony ry kristianina fa fampitaro ny marina ary aoka ny feo an'i Jesosy Kristy ihany no arahantsika manoloanan'ireo feona mpikaramanady fa tsy mpiandry ondry marina izay mamitaka ny vahoakan'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Raha amin'ny lalana vitsim-pandeha, vitsim-pafantatra ny lalanao nefa ao anatin'ny fatahorana an'Andriamanitra, ao anatin'ny fahamasinana ianao dia mahereza, mahereza fa tsy ho ela dia hiverina ilay mpiandry ondry tsara, ahaka ireo izay tena nandeha tamin'ny lalana tery ary hanomeny valim-pitianao dia ny fiainana mandrakizay.